Ratsy ny eritreritrenah amin'ny aretin'i zokilahy baban'i Lody Maka io. Tsy arakaraka ny tonga saigna izy ta l'hôpital ko zalahy aretignin'azy kao e. Naheno hiombo fogna. Ary raha tegna mahakamo aminazy kony dokotera ry tsy mbô milaza ny marigny fagnahin-tegna fogna ahodinkodigny zare ty noho ny amin-jare ty hihinagna vôlanay fogna. Eh zala mbala voa herigny andreo niany nidiranay tato hafa tokotany aroa lafo eh noho ny facture midangana loatra fogna. Tsy ediko ny olony sasany marary ry tsy mandeha l'hôpital eh le ndinjare magnano dokotera tegna fogna tsy ara-draha baka lafosany fanafody. De mihevitry baka nare dokotera nagnome facture zah tao de hoe ndeha andanindany vola am tô zany zahay. Apa zah malou tsy mety andanindany vola am fividianagna fanafody maro aby reto eky e, am lao akagny zokilahy ny maty agny. Sady namorehako azy io kone nony amin'izy efa tsy tiako miaigny ambonin'ny tany eto edy igny. Ary fanafody reto ze na hividigny i tsy raha mandaitry aminazy igny. Hehe aretigny tsy raha nihiny vazaha io. Fa na dia izany ndraiky mba tsy dia azahoagna tsiny loatra avy amin'i Zagnahary, aleo fogna andeha boaka zandry lahy agny ordonnance ny fanafody reto agny dia eo aminjay gny mahita ny tohiny. Oa, zoky lahy moa sy toy agny. Aia, za fogna sy toy agny zandry lahy e, fa toy e, taratasy naboakan'ny dokotera avy tagny koa mahakasiky fanafody hividigny zany koa. Hum, ah facture vaovao ko moa toa ky. Eh, facture vaovao e, na moa tsy mamaky zahavo baka io misaotra amin'ny taratasy indray le firy. Andraso ody zahavako. Humm ary tegna datin'andro niany zalahy sy toy e. Asa hotrino ko vidin'ny fanafody toy agny. Ohohohoho mandeha tele hetsy zalahy e. Raha mbô ho voatôgna eky raha magnanto. Tsy haiko na voatôgna na tsy voatôgna Fredola fa io vidin'ny fanafody naboakan-jareo avy tagny e! Ary izy ke ambarako anatsara bekiny tsy mila mihoatra ny midi zany fa io koa fa farany midi tsika magnome fanafody re zokilahy igny Tonga de efa poitrio e! Amen! Sanatria ny vava baka zany sady zokibentsika io baka tsy amelantsika maty tsy maintsy zavantsika hevitry fogna vôla zany. Izy koa avy aminakahy malôha fredola izy koa hevitry zany edy malôha tegna fa zero double ôhatra e tsy hitako ze atao fa tsy haiko ndraiky asa ino hevitry hitanà io aka fa koa resa-bôla zany za zke efa tsisy tsisy tsisy. Hitantsika akory zany zokibentsika i hizahavagna fogna aky fogna Ary vaky, nanankôry vidin'ny tokotany io nalafontsika igny, afa lany aby vôlan'izy regny. Oa le zalahy toy e! Tamin'ny fotoagna nentsika nagnisa bôla nagnomezigny dokotera moa anà tamin'igny moa nigiaka toaka sa fanigny? Azoko honogno ndraiky honetsika roa nagnisaka vôla igny e! Tsy ambarako raha mbala misy baka aminao agny, ary efa io jokilahy raha nambarako anà igny e! Indesigny fomba gasy zio zaha agny tsy biry mandany eh eh afikenandriky indesigny l'hôpital igny fogna avy izy ky ko nandraha mpianatra tsy voatosy eh! Nefa zegny ko nindesintsika tam fomba gasy atsika tsy lany vola nagnantoa hoe sady bo fa nanintsinintsy koa. Zany baka problème nareo tsy mitsinjo ny hafaragna e! Atsika tokony fredola sao de dignana nitezaigny tam fivavahagna e! Ke ny tonga zokilahintsika io agny amoasy ndraiky mpitafy fomban-drazagna zany tsy ankilifahan'ologno eky! Ambarako anao tsara be kony fredola fa raha rey tsy manjary atambatra izy koa fa mivavaka de mivavaka izy koa fa ndeha hanompo raha magnandregny manompo raha magnandregny fa tsika moa zany efa izy nambarako anaty igny hoe nitezain'ny ray aman-drenintsika tamin'ny fivavahagna tsika tô za ke nohon'izany aza atao edy raha hampanota antsika edy e. Bon, atsika rô tsy hiady hevitry lava amizany eky e, fa aminahy toa ndraiky misy vahaolagna. Vahaolagna? Ambarao edy hitandregnesako azy. Magnino moa raha ohatra ko misy andafaosina ko tokotanintsika ry o? Maninona tsara hoe Fredo lahy handafo tokotany koa e! Anatao moa raha nivadikondogna sa raha nanangory loatra? De mihevitra zany anah tokotanin-jovy zany havidy amin'izy ke zany nihinakah moa? Aa azafady! Ary izy koa misy edy ny andafaosantsika tany zany Fredo lahy i tsy lafo mandrapaviany midi zany ary fanafody ilaigny aloha midi. Humm ary dokotera ro ndry magnantso antsika e! Ary tegna marigny ho anah alou rô ndeha antogniny agny izy rô e. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraka. Afa avy ka ko niarison rahalahina ndraiky vadiny igny e. Ah, zany eh, ary aloha bôsa tsika hiaraka andeha agny. Eh, ry zandry lahy miaraka amin'ny ragna. Salama nareo ô. Salama tompoko ô. Mm, ki kabarinareo avy agny e? Ah, tsy dia misy kabary loatra fa naregny niantso baka tamin'ny omaly igny e. Hery mavia tô maraindraigny maraigny e, kezakito amin'izay ny tonga. Hay eh, misaotra betsaka anare malôha namaly ny antso e. De izy io moa zany nagnafaragna anare io tsy de misy ino loatra fa handinidiniky mahakasiky fiaignanantsika le mbola tavela fogna. Iarahantsika mahalala baka ho anao i Adan le dima igny efa nagnan'igny ny natany. Humm tegna nampalahelo marigny ko ndraiky zokilahintsika igny e. Tegna tsy nambelan'ny aretigny zalahy izy ko tsy naty e. Ha magnaniko ny tany aretigny izy koa fa mandrakotro e, tsary tsy ndraiky fahafatesagna fogna tanjogninazy. Ary araka analyse natany dokotera zany manoloagna ny aretigny nazy igny noho ny figiahagna blameky diso tafahoatra. Avy edy izany Fredola oe nandraiky fifigiahana blameky ana izay mbala hipoatry koe sagnatria ny vava. Oh avy ko anao edy e, olo tsy maty ko tsy milerany, sady olombelogno tokony na migiaka toaka na tsy migiaka toaka tsy maintsy mbala hifaty fô. Ya, marigny ko ndraiky raha volagninà zany zany ry lahy tsy maintsy hifaty fogna olombelogno fa le fihinananareo toaka gastro ty mintsy no tegna mandreraka anareo i, amarôzagna toaka mety higiahagna zalahy, blamaiky io ity raha tianareo andaniagna vôla, raha magnan'io ko zalahy mahamasaka ty. Ary io ko ny agnaran-draha mivoalagna fogna amy bilbilamaiky nare zany mora tsisy raha heky e! Mbô ino moa izy zany akagny e? Ke dikan'ny bilamaiky zany madamo hatrizay mbola tsy hainao fogna, toaka gasy e! Hum hum, izy moa raha zany, ambarako mbô raha hafa, eh mazotoa areo eh! Ary zany agnaran'izy io ava izy madamo e, fa apetraka antsika akagny malôha mahakasiky bilamaiky zany fa le raha tegna nagnantsôvagna anare Fredo la de zao. Araka ny koragna efa nambarako tegny Fredola ô, maban'ny le dima hoy zah fa tsy eketo de efa tsy karolaha fogna zany mbola tavela ambonin'ny tany tô eto, ke ny tiako volagniny agnatin'izany Fredola, aiza ho aiza anaovantsika zany kale zalaha igny rô? Hum, ho aiza ho aiza manankory moa izy fa tsy azoko raha tegna tiana koragniny. Zoky lahinah tô baka mbola magnalôkalôka koragna tsy haiko raha tsy porotsy hanjoaka amin'ny masomboanginy mahakasiky raha tiany koragniny resaka fitarimiagna le dima io ô! Aa zay vo izy vo azoko. Aa izy ko va aminahy manokana malôha zoky lahy tsy hoe za miala bala fa za tegna tsy mahatarimy io e. Oa, nagnino moa ndraiky enah Fredola magnano fomba karahan'izany? Zany karaha lahinah kony izy io e. He anie na zany karaha lahiky, fiainagna efa fa sarotro be io rô, nanafigna fô tsy voaviliko akagny aty ny tragno akato, ke za ke tavandrena mbala hamelogna ologno koa. Dia anah mbô mandiniky Fredo la tavandrena zôvy zany hitarimy le dima i am tanagna atoy e, izy koa fa tsy anah afa zah edy, ary zay ndraiky madamo izy koa fa nifandinidiniky ranko tamin'ny omoaligny na haligny aleo izy apetraka aminareo akagny. Ke nagnino ko moa izy ko mbô bidoko aminareo ka tsy zokilahy ary zah ane tia tegna. Anapaka môramôra ragnah andamindrahako ny raha diantsika aketo e, ary efa izy nivolagnin'i zokilahinah teo igny, aminareo akagny edy mety pitrahan'le dima i. Tsy haiko ny raha mahasarotiny Fredola amin'ny fitarimiagna zaza io e! Izy koa velon-tegna sarotro zany, zany tsy excuse. Ze raha hitana avy agny, iarahantsika telo mihinagna. Eh Morela eh Morela, hitremy raha toko moa na raha eky aminao edy zalahy mangina de. Kay le zaza baka maforegny e! Ary efa nolatoloka ake hotry rano mandevy regny, sa mafinaritra ere mahita azy mirenireny regny magnera lalagna jiaby regny e! Eh izy ko tsy tarimina reboka tsy maintsy zany fagnafaragna an'izy io eh fa izy ko zahay tegna miala tsigny eh tsy mahatarimy. Aa sady rebaka ko tsy mahatarimy magnanjany ko zahay mbo tsy mahavita ary evaky anah ko mbo mandiniky zokilahy tsy tokony zah tarimy zy fa anao miambigny anah maty aminjay ny vakiko za mitarimy azy. Eh! Môramôra vavanà Fredola môramôra aza tatazaha magnoloa raha magnanjany anà moa Zagnahary ke mandahatra lalam-piainagna antsika tô asa be nalôsogno alôhaka anah ke namikapokapoko raha magnanjany io. Oay, ary ho ato mala mikoragna azafady raha tonga defa niditra e. Any amin'igny ndraiky malôha le dima tsisy fady fa mahakasika anah mintsy ko ny koragnanay etoy ato e. Mipitraha akeo anao. Izany eky lahy e. Ya ô, ndre ô, alefaso koragnanare izany. Zao bôka atao ny koragna le dima, mampivorivory zay eo aketo anao mandinindiniky le mahakasiky fitarimiagna anah fogna. Ary zany mintsy nagnantsôvagna ry papakelinah io hoe azovy aminay hitarimy anah. De nagnontaniagna moa zare teo nagnano tsy nahavita. Oa, nefa nefa aminareo ady papakely tiako hipitrahagna io eh. Akory zany edy zay? Oa dresy, anah le diminah ty hipetraka aminay fa za tô tsy mahatagna anah o. Eh zalahy eh, ke manankory eky zany niany papa be. Manankory sy akory koa mamin'izy zany le dima, zare izy koa fa tsy mahatagna anah tsy azo atao forcer. Mahazany amboaro fa eky ny saigny ndraiky fô le dima fa manomboka lagnino niany anah mandeha mitady asa eh fa na io tsy maintsy mamelon-tegna. Oa rô, ke raha tigny fitadiavagna asa zany no aviky, nefa zalahy zah amin'ny mbola ty hianatra eh. Ty ty hianatra nanino ake na tany pitrahana fogna ze mbola baraingo ke na mbola managna eritreritry ty hianatra zany fogna. Izy ko fianaragna zany edy baka le dima fa fizo menomenonao e zany tsy vita tsy vita. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Ke zany e tany koragna Fredo lahy ke, tsy hay asa manankory hevitrinao amizany? Izy koa hevitry enaha digny tagny anah madame mahakasiky fivarotana magnara-tsaina zany tsy mahazo tsy mahazo zany edy raha ambarako anao e! Izaho moa tsy mahavelogno anah ke mahatonga anah hagnano raha magnanjany aza atao koragna baka. Tsy hoe na tsy mahavelogno zaho kone fa tsara aminazy atsikaroanah tragno akato tsamy miaraka mampidi-bola amin'igny tsara fiaignagnantsika. De fiheverana fiaignagnantsika kitjo zany ratsy zany? Izy ko ndraiky tsy ratsy e! Fa tsara fogna olo roa miaraka mampidi-bola. Ivolagnako zany ko sagnatria ny vava e! Ana ze ko ampanigny amin'ny asanay, azovy olo agnanko velon-tegnantsika. Eh tsisy raha ampanina azany, izy toa tsy raha tomobile madaro kembelo doka ampanina hely e! Asa nahy tsisy androny hampijanogno i i mandeha fogna. Hoy ianao, raha jiaby ko ny Fredo la tsisy maharitry mandrakizay oe, tsy maintsy misy farany fogna. Zah baka morila na tsy ampianarina zany fa heky raha zany. Fa raha nambarako anaty igny tsy miôva e! Anao tsy mahazo mivarotro zany. Mivarotro agny ny hivarotro, sa raha he asa fandrantaovagna fogna raha atanao agny, haa agnampitry mahamemnakah baka. Avy koa anah Fredo la ndraiky farahinah io. Anah zala tsisy tendiniko velon-tegna fa raha fa raha ty talandoha be nay. Asa na i ka mahimahigny am raha tsy atanah de zah amizay amoromporogna raha tsy atako ake. Zany baka koa tsy tanà na tsy tokony mi-insiste be miresaka fivarovarotagna tanà zany fa matoa ny anah mbala mi-insiste amizany raha zany ka tanà fogna. Hum! Ialao agny rô Fredo la koragna zany e! Zany niany koa tsy ambela tsa raha mety vita. Fa avadikitsika hely Fredo la koragna e! Manankory mô lôvanare io ô! Ka raha tsy mety rasaigny, raha miambigny loatra. Tsisy raha iambesagna volazana zany Morela fa zay mirahalahy edy mahay lovanay zany. Sady efa matetika marikoanako Morela hoe fe nampianakaviagnanay aza diranaho za. Ke maha vadina zah moa Fredo la maha diso zah magnontany izy ke zany maha nataondriko mbô raha e. Ode! Ody ato papakely e! Hum! Azoviko olo magnonkogno aminandro aligny be toy i. Sofigninà tô moa raha midabagna igny, tsy regninà koa moa izy tenenigna hoa papakely be te igny. Tsy fa le dima koa izy kizina, asa ino ko raha dian'le zalahy zany aminandro aligny jiaby tô. Oh diato! Hum nanankory e! Hum fa! Raha vongovongon'ny sakindeha aiza moa toy agny e! Ehe, andeha aminareo tô za papakely e! Nitoroavan'i papa be avy takagny. Nitoroavany le dima? Ino moa raha nanoroavany anazy anefa tagny e? Tantara lava be eo amin'izany papa kely e! Izy koa mety, ampidiro an-tragno malôha zah akagny atsika mikoragna tsara be. Ehe Lydie manah malôha tegna tsy mahazo karibo an-tragno ko mbala niany e! Zahay hira fa ho andry mbala hikoragna ino ko e! Nankôry stoy ato e! Io e Lydie manampasaky be nazy voatoran'ny ry zoky fitagny zany handeha hipetraka amintsika ato. Za malôha madame tegna tsy nampiditra io e! Tsara haiky bisy tagny nangalatra avy akeo mbe tô magnano mamoromporogno raha hafa koa. Za tô papakely tsy ndraiky nangalatra zany e! Azafady mbô ampidiro an-tragno za. Ehe, hana tsy mahazo miditra ho za tinke. Hana tô moa raha tsy mahay teny gasy rô. Ziboka Fredo la tokony ampidirina an-tragno fô misy ahaizagna ny tegna marigny. En plus ny zagny tsy mahaforegny anah zany karaha lahinah zeo mirenireny amin'ny andro aligny jiaby. Ninabaka zany fogna. Anareo le dimamantiana e za tô fa midorigny. Ateteho tagnanah sao de voatery ny varavaragna madamo izy tô afotiky. Hum! Tegna nafôdiny zalahy varavaragna ndreo e. Ma, masaiky raha ho ana rahalahin'ny babako reto e. Ale ialagna fô keketo mbô misimisy varany fô sao antegna mbola tandre mangalatra koa. Nefa ndraiky koa za ze koa iala aketo, aiza eky tany omboako. Ah! Alefako mandeha e, andalagna agny koa mitady tany andriagna. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraky. Ao, igny antegna mbô mafampana voapalotô tô agny. Fa koa nintsy tamin'ny andro tony ihany koa no nagnadara e! Izy koa anie tetiko nentegna tony antsity niala tamin'ny fandriagna taroa e, fa noho ny jaly tô tsy maintsy mandeha fô. Ary andro tô ihagny mora fa firy e? Moa, andro tô iato mora fa midimy sasany, ale zaho tonga de andeha moa sao de tara feliky andohan'ny gara agny niany e. Walahi, raha azoviko mandry be mba ravarigna anah tô, zahavo izy ndre mitrivetraka be fa karaha sahogna fakaty e! Reto ze tsy efa tovolahy madiniky mianamianatra migiaka ato aka regny avy aminjay neky namofy tagny tsy nahay lalagna nody. Andraso edy ho anay izy tô injoniky e! Tô! Ary karaha tsy nihetsiky dreky, tsy ndraiky mbô fa olo maty eky eh niany la fa baraka eky eh. Ho ana tô iagny eh! Oa eh! Nankôry eh! Nankôry! Anao edy moa nankôry anah mandry be mbaravaragna anahy. Eh eh! Tsy zany baka zy madame fa zahay somary misy problème hely ke nandry teto andavarangana anah teto zaha. Fa zahay ndraiky afa andeha, tsontsoko fô zahay nifohazina, koa tsy zany baka zahay gny tratran'ny fandriagna teto. Eh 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 mbola tsisy mahazo mandeha anahia malôha azovy sao de epoka anahia navy nangatatra tamy tanimboana avy tagny de mbaravaragna anahy dohanà. Anà madamo aza matahotra ô za tô tsy olon-dratsy zany noho ny problème nahazo zaho de tsy haiko tanimboako za avy tenandro tandavarangana anà taketo. Humm fa ohatran'ny mafy regny fô tovolahy eto tô fizavagna azy ivelany fa tsy hay dreky agnatiny e satria boka olo amizey magnano mampalahelo nefa jerena azy tsisy raha vantagna andraso hely boka mody antoniagna sa ino problème anazy tô ihany. Nanankory madamo afa afaka mandeha aminjay moa zaha? Azafady baka aza biko mandeha fa ho za edy e, ino moa problème anah toy agny? Nahatonga anah nandry ambaravaragn'olo tsy hainah ato hagny, anah hikamo raha tsisy havagna. Eh izy ko mbô hainao edy madamo anah tsy nagnontany zany e. Ke tsy fahaizako azy zany indrindra baka mahatonga za magnontany anah, sady zovy magnarigna anah tô agny? Azala! Zay koa ana vay avy magnontany problème anah antiniany paka ny agnarana anah mbola antiniany koa eh agnarana anah le dima fa problème anah antiniana zany madame tegna histoire lava be eo amizany eh fa izy ndraiky koa tena hoe zany ale tonga defa fintimpitiniky aminah fogna. Humm mampalahelo eky tantarana azy zany tovolahy e. Ary zany tany madamo e, tegna problème be, na za zay kone tsy haiko tany omboako i, mirenireny zay hitanao i. Mbô tsy matahotra hifindra eky rahalahin'i papanah zany e, ary mamana tsy hainah zany mbô nanagnotany ologno tsy natana. Za ndreky hoana tegna nihezaka nagnotanitany olo mahakasiky mamako zany e, fa araka raha nivolagnin'olo tsy eto mitsy mamako niteraka zaha. Ehe eky lahy e, tegna nampalahelo eky problème anah zany e, araka ny eritreretinah moa na miala avy eto aiza tanim-boanah. Fa i avy tô mora tsy mahazo ondraha hoy za ty mirenireny e mbola andeha aiza koa ozy izy. Za tô madame tsisy tany araiky fixe ivantanagna. Wahia marigny na igny zay mo olo mirenireny ozy izy enao igny fa aleo malôha anah mandeha miditra an-tragno e avy eo koa manohy koragna sady eka misy vary hely zay nifaretiky amin'ny anah tsary nihinagna zany hafaka hoaninah. Oy tegna misaotra betsaka madame oe amizany. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraky. Zay e, isaoragna foagna ho ana Zagnahary sy ny razagna fa vita soamantsara ho ana taratasy mahakasiky famindram-panagnana Fredo laminaha toy. Izy ndraiky tsy maintsy hitako miala maigny fô ha! Ary ino ndraiky mora mampinay nandrerika enao am taratasy reto Iarson ô! Tsy ndraiky efa nivadiky lefaka edy enao io mô! Alôha ka hinenagna zah lefaka madame mba zahavo hely malôha hoe ino raha mampinay nandrerika zah am taratasy tô ihany fa tsy faly ny raha hinenenenagna fogna anah. Mikasika ino moa izy toy akato ô aboahy javako azy. Oa Iarison, mbô fomba nanankory eky nanaovana raha nagnanto ô e? Kay fanagnana zandrinà jiaby re nalainao aminao e? Eh magnanigna, ino ma problème amin'izy ke io? Eh tsisy problème kô ndraiky mô le tany jiaby novongosina ao aminà tô hono le nampivôlagna za. Ary eo amin'ny karaha fa samby nandrasagna tany mbôla nalainako anjaranazy. Sao de mbô fa tsy mety fagnararaotana io ologno re Iarison e? Za rô da vola ialana ndraiky zany e, fantatro zay tokony atako, matoa zany izy iny atako nagnani, misy dikany zany zay, tavandrainah zany za hanagna kely amin'ny fanagnana tô mô, tsy marigny aminah baka zany, za amin'ny zoky. Ya e, na na zoky aby fa tsy tokony ahitana raha magnano izany ry nako izy io e. Tsy haiko hoe asa mbola ino koa raha tadiavinao amin'ny zandrinao i. Aiza zalahy tany jiaby miaraka amin'ny tragnon'ny zandrinao iny nalainao aminao agny aby jiaby tsy mahafapo anah moa nihina re Yarson. Mba mandiniha anao. Anao edy baka ny tokony handiniky satria fo heritreritra. Tsy dinihiny talandaonà fa agny amin'ny afara agny anie tsy ho hisy mihitsy tany ndraiky tragno zany e! Satria baka amizay fotoagnany ologno jiaby samy managna ny hinazy. En plus n'izany elintey tsara bekiny agnatin'ny talandaonà koa fa atsika zay lerany miteraka tsy maintsy hi zanakatsika handaova zare ary tsy hainà hoe firy zanakatsika toy ake tsy maintsy ho rasaigny lova aby zare jiaby zany na firy na firy de tavandrenà zany io Fanagna helintsika io mahavatsy zanakatsika ho avy ake. Humm marigny araiky ko ana ny amin'igny satria afaka zany raha matetiky mampiady ologno sasany regny misy mahazo avy aminjay misy ny tsy mahazo noho ny amin'ny hamaroazagna zanaka fogna nefa ndraiky amin'igny lova hirasaigny hely. Hay, kaiky moa zany mbola azonao honogno fogna le tiako ampomboagna mikoragna igny te mo. Hehe. Kay mankory zany zany ry nama loagna ny raha misy izy ke io satria apaka heky be ze tsy maintsy hitoroavana hiala agnatin'ny tragnony fogna. Voilà, tsy maintsy toroavako mihitsy zare satria tany ndraiky tragno ilaiko. Ambola ho agny koa zare mirenireny ohatry le dima igny koa. Amizay fotoagna baka mbô tsapa zareo amizay koa hoe asa manakory ny atao hoe mirenireny tsisy tragno zany. Sady tsy de sitrapoko loatra ko ndraiky hangala taninjare ndraiky tragnonjare fa nony amizare tsy magneky fandaminagna ty mintsy ny tegna mahakamo za. De aleo zany hifagnaratsy feky zay izy koa fa magnanio edy atanjare. Eh zah ko ndraiky tsy de mavozo loatra izy ko mifankaratsy zany edy eh mbô mbola eo agny ndraiky. Fa tsy magnano koragna aman-dôpra ndraiky zah. Manankory moa programantsika am Rasahariagna igny eh hijanogna au poste aketo Sambojotso ambanivolo akagny. O o o o o mipetraha tsara mipetraha tsara madamo fa izy koa ny vatategnako aloha tsy mety ho hitanjarin-dJosoa ambanivohitra akagny eh hoe hamonjy Rasahariagna zany moa oh tsy anisany aho izy Petera zay. Sady tsy kazikeko ny madame ko mitsotso ambanivohitrinay akagny zah magnambara aminah fa tsika mipody avy agny fa hito fogna nony amin'ino nony am havanay reo kofa mahita antegna mandeha akagny boka tsy maintsy hoe hangatangata-bola fogna ary amin'io tsy maintsy mbola eko cotisation isaka loham-pianakaviagna humm aleo zah tsy misosolagna akagny fa eky misimisy varany eh. Eh zah tamzigny teko ndreky raha mbô nagnontany fogna eh satria aboka zihininareo. Fa izy koa fa tapaka moa tsika tsy andeha akagny de zay zany tsisy raha afaka atao eky baka. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraky. Akory. Fa igny edy raha nivolagniko taminà igny Fredola hoe avy izy keo i. Asa ino koa raha mbola koragninà amin'ny taratasy fangalagna antsika akato zeo i. Ah zah zany ko madame tegna miasa loha e! Mihodigny aby zah hitanah io ke isaky ny zoky lahy zalah nagnano raha nagnantô aminah, ah izy malôha tegna mahasaky marigny e! Fa tô malôha madame tegna tsy ambelako vita môra, le ndraiky misy mate raiky fogna zah magnanaovana halifahagna anazy. Mbala ino kô mora koragnina ze Fredola ô, tsy hainà mo amze o fa taratasy ndraiky vôla fô raha mikoragna. Raha haiky aminà, amboamboary fô igny kentagna tokony hindesigny mô atsika tô hiala akato e! Eh tsisy miala zany morela oh tsisy miala na ino raha tany tany tomahina tsisy fanjakagna olo zala samy managna ny hinazy mbala misy fandrava fogna zany baka tsy mety aminaha fa ze tany maloha tany eh za tsy hiala agnatin'ny tragnonaha akato. Za boka tsy tia fampigidragidra am resaka raha magnantô e! Zany mampatonga za mivolagna aminà aleo fogna ketsika hiala môramôra ato hoy za. Haa ketsika hiala akato moa ndeha aiza morela oh sa na fa mahita tany hibidôntsika tô. Ehe za ndraiky ko ndraiky tsy mahita mô atsika miafimiafy amy sisiny regny e, ana kony miasa e, atsika mamondry tragno fogna eky. Mora aminà mivôlagna hagnofa tragno zany Morela o! Antegna amin'iza aloha olo mbô managna tragno be ke, ke egny andeha hagnofa tragno be eo amin'ologno? Haa agnarigny antsika aminjany baka mivadiky moskoto. Ke takory e, anà mbala higidragidra amy raha magnanjany fogna? Raiky aminà Fredo la aza atao edy ndeha hipitriky problème aminay egny e! Za boka mahita zokinah igny hum aleko edy mangigny. Sady namako tsy tokony hiditra am raha toby moa fady ny mirahalahy am lafiny hikotohanay ho azy enah mizaha fogna. Sady enah boka Fredola magnania fogna zah tsara e raha narahiko koragniny na herindoha fogna nefa ndraiky raha nikoragniko hatrizay tsara ndraiky tsy narigny e fa io ndraiky hasakasaka anah fogna hagnaraka anah tsara tsy hagnaraka anah hoe fa anah fogna ki mahay ze sitraponah. Nankôry madamo ô anà kara nagnantso zaha. Zah le dima fampiry mivolagna aminah zaho zaza tana madamo zah aminah mbola tana fô fa tana zah io akamo fa madamo. Azafady basy madamo ô, zah tompoko ao anaty tia magnajagnaja ôlo zay. Aha na rô mantere fa zay misy koragna tiako atao aminah. Ao ô, ia ô. Zao tany koragna le dima a, tandrigneso tsara beky. Atsika boka nisy fotoagna zay nikoragna mahakasiky anah, ary enah tamizigny moa nantoniagna, namaly e, ary nagnambara problème jiaby taminah regny koa. De nagnontaniako anah tamizigny hoe mbola hianatra sa fa tsy hianatra. Eh hozizy enah moa zah koa misy olo piposy zah mbola hianatra. Izy koa fa natako ny fizahavako ndraiky fandinihako momba anah, Tegna olo mendriky marigny anao i. Ke za zeo aminjay mô le dima tapa-kevitry fa hanosiky fianaragna anah. Oy, manakory tsara, za ma magnonofy sa tegna marigny raha zany? Ehe, anah tsy magnonofy mô fa tena marigny izy zany. Amizay boka mbô afahana magnatsaratsara fiaignananao amin'ny afaragny. Ah, ravoravo ako malôha za zany eh, tegna ravoravo, tegna tsy nampoiziko hoe mbola ho hisy ôlo hanolo-tegna hanosiky za amin'ny fianarako tô. Reto malôha za tegna misaotra anà madamo eh, tegna misaotra betsaka anà madamo amin'ny fandavan-tegnanà zany eh, Zagnahary hamaly azy igny. Fa eto malôha za mianiagna aminà hoe za koa tafita soamatsara anà tsy adignako. Za koa ndraiky tsy de mitaky tambiny loatra amin'izy zany fa anjaranà feky mamisavisa azy egny e! Ary efa hitanà koa za tô tsy de misy fidiram-bola loatra izy koa tsy fandafosagna feliky Mah izany lady mba tsy vola tsy tiagna zegny amposiagna fianaragna anah io e fa mba fitsinjovagna anao amin'ny afara ka. Ya ô, matokisa zah na madamo fa tsy maintsy atako hevitry avitako fianaragna anah hatramin'ny farany. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Ary ino ndraiky moa raha mbola mampitavozavoza anah ato Fredo la ô tsy entigna nare batainare aboakanareo agnatin'ny tragno aka fa mbola masonah koa mibôlibôliky eky malakilaky zalahy e oa. Za boka na tsy teterina am raha tô regny ihany voaboaka fogna fa anah malô zokilahy anah zokilahy hein anah mbala ho azoko atôva fogna. Aa mbola magnano be vava fogna anah no sady magnano farateny aminah a! Zah le kely izy koa misy raha mahazo zah amin'ny maraiky sefoka maraigny zah tsy mahay olon-kafa izy koa tsy anao zany edy raha ambarako anao e sa ino raha tegna tadiavinà anao ampisikinigny vangovango vy amy sefo reo agny? He tsy haiko rone. Ana Fredo la mangina e, tsy haiko baka raha mbala andaniana calorie amin'olo efa lefaka re. Lefaka hoa o, izy koa lefaka baka zahay tsy voaravanay taninare azonare zany fa nohon'ny fisiam-pagnahinay o nahatonga anare sike voaroaka i. Hum asa fagnahy edy baka ninare zeo de mihevitry baka re ze fa asambotra re raha atanare zahay tô. Ke tafandraina hagnino hampijaly zahay moa apa na fanagnanay ske raha mahay mitombo fô. Aha ana tô mbola tsy totro va efa mahintigny hely tô ary zy avy aminà avy aminà avy aminà naviany raha jiaby izy ke asa ino loatra kakazo tanàna vaiavy tô ihagny Malka nagnariany fianakaviagna anasy lasiteny. Eh eh môramôra vavanao, za mandraiky hitana ny tagna kakazo zany sa hananana mako ny tagna izy zany tagny. Iarson, havanao eh, diany za mbola tsy vingitry, mbola tsy miakatra amin'izy re, alefaso mibôgno mandeha akagny ô, zire niany e mpahitako raha. Ah tsy mampivolagna zah anie madame mitagna chronomètre fogna zah io akato e fa izy niany izy koa fa tapitry délai tokony hidoan-jareo akato amin'ny alalan'ny chronomètre atao ihany hein tonga de efa tsisy entigna mahazo mihetsika agnatin'ny lavatragnonjareo aka fa hampy le naboakanjare e mivolagna fa baka zareo aza taterinjare entigna-njare sasany aka re. Ah anah zalah zoky lah tegna manjary mikopoko aigny fa tsy fanondraha raha magnan'io e mafy raha mamehena ahy o. Mikapokapoko mintsy ty. De efa hitana zazakely zany hoe misy raha mamehy anao edy ny ro tokony mikopoko egny aminazy mahazo fidiagna bilamaiky tsy mety vita iny mba zahavo edy aignina indre afa ratsy tragnonay agny ana indre o afaka karaha ologno tsy hahatakatra 2026 fogna. Hum fa voaboaka entingatsika jiaby Fredo law e, asa ho aiza ho aiza taxi moto volagninà zany. Ah le baba igny koa nefa karaha olo tsy hiasa koa e, olo magnano ho avy ho avy zala jusque jusque tsy mety avy, olo miagna vola izy amin'igny magnano raha magnan'igny mbô mampiangotro man. Kôfa voaboaka entigna anare mitete hakankagny moa zay hiangadra varavaragna toy e! Aoh, manankôry moa tsika, mbala hijanogno aketo sa fa handeha? Atsika tonga dia efa hiala aketo ka, sady mbola maro koa ny tambagna hatà io e. Fa ny zava-dehibe fogna zany zare efa tafabaka agnatin'ny tragno akao de zay fogna zany de tragno moa zany efa nihintsika, ekeko antsika mahita an'izay atao azy. Fa teniko farany fogna de efa mampitandrigny anah za Fredo lah mampitandrigny anah zaho sao de ke hoe afaran'izay izy keto mandeha de aratinao io gadanah io miaro antsika e ary mba haizako magnagadra anah ary anao amizay fotoagna Tsy alako ampigadragna ka jusqu'à fogna maty. Zay fa andeha izay e. Aleo tsika madame. Euh sefo efa afaka mandeha amizay tsika e. Marary aminahy zalahy raha mahazaha zany e. Oa raha vintagny loatra Zagnahary. Fa igny raha nambarako igny e! Anabaka mbala mitôrogno didôhona io fôgna, nefa netsika zay kôfa niala tato fa ela, otrzay efa tsy niasa lôha aiza tany mpitraragna. Tegna miaiky malôha zah madamo amin'ologno regny fa mafy zare tegna mafy. Fa zio ndraiky mô fiainagna tô mivadibadika e, am magnaraka agny Tsy maintsy mivalivaly aminjare fogna raha magnanto anah tsy zaho mba hamalize aminjare. Anah boka Fredo laza mikapokapoka akeo eky mô vavanah zegny tsisy raha vitany. Ana tokony madame faly na handatsa zah fogna tsara ndraiky mba magnamia moraly zany e, problème fa mandriky be ze mba lazany korakoragnina. Anah boka Fredo lasa volagniny loatra ary zah ze Fredo la fa tsy magnome hevitry anah fogna eky mô Fandatsagna fô raha tako anà amizay bka anà mbô tontotry feky amin'ny fara. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Raha nanankory moa ndraiky anatoa e, kara tsy mety homagna, kara fanazanjagna baka za ty nampakatra sotro nefa ny vary ankapilanà kara tsary ny mihetsiky. Sa hoe tsy miady aminà loko natako tô ihagny? Ehe, tsy hoe zany ndraiky lady maman, zay hitanà miasa lôha eh fiaignantsika tô iato. Satria boka ambarako anà, nahay raha tsy marigny fivarotako feliky tô iato, efa tsy zarizary vôla hazo, nefa amin'ny fianaragnanà tô ihagny mbola eto koa. Ehe, sahagnankory eky faragna ny fiaignantsika tô. Na za zany ndreky lovako tampoka mikoragna tanà zany ke ino eky hevitra atao amizany zeo i. Zany tokony raha tsy mampalany hanigny zay hitanà io e, tena mihodigny aby lôhanahy amy raha zay. Ary tampoko misy asa hely efa ilagna diplôme ary entegna tsara nianatra lavitry. Ary izy koa magnanjany nagnino raha ôhatra zah koa mijanogno foky am fianaragna atako i. Hijanogny e kena le dimy e, kena hijanogny moa hagnino hagnino. Mbô mizaha asa feky amlomantegna a! Sady efa hitako ny tegna mavesatra aminah fampianaragna zah toy e, fa sarotro aminah feky hivôlagna. Mahazany aleha ajanogno feky fianarako to. Le fijanonagna fianaragna zany le dima tsy vahaolagna e, alefa eky mitady hevitry hafa. Sady ena ze ko hijanogna agnelagnelam-potoagna i, vola nariagna foagna le nampianarigna anah regny tsisy varany, satria boka le tanjogno tratrarigny tsy takatra. Fa tô ndreky le dima misy vahaolagna e, izy koa mety aminao edy. Aa, volagno baka vahaolagna hitanà zany. Nagnino moa na ze ko mandeha am rahalahin'i babanao akagny mbô mandeha mangataka fagnampiagna hely? Heky beboka zare tsy hitazagna anah fô am raha magnanjany. Na zare fô fa tsy nitosena tam fianaragna ke avy na ze fa maramparagna azy ke tsy ampiandre koa. Zany zalah mbô fa tsy izy eke. Le fandianagna am rahalahin'i papako volagninà zany somary sarosarotro e! Volagnako zany baka fa hainà raha jiaby. Ana le dima tsara andeha hino amin-jare fa juste andeha hingaha raha fogna. Ary efa ela zay nialana tamin-jare tao eh, heky be mbô fa hafa keke vingirigna ndreo aminà. Hum, hoy Zizena aho, fa andraso ndraiky amaregny raha zany andramagna, fa za hitanà tegna tsy managna espoir izy ko andeha azahoagna vôla zany edy igny. Fialantsiny zany boka le dima tsy maintsy ata, avy agny enà mahazo vôla amin-jare tsara, ko tsy mahazo fa atentiko ndre zany. Aô, andehanako agny baka zare maregny, de eo aminjay mahita azy igny. Ary zay malôha e amboamboarina raha ambony latabatra re moa zay zany ndoan-dry hely. Eh Zagnahary e, ino ko raha atako zany, holohelo mbo nantananteherana, izy zany problème koa, sagnatria ny vava marigny e, tsy ho tonga am tanjogno irigny zah to. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Afa andeha aiza koa moa nazy nampahazo malety hely io ô? Izay zany moa fagnontaniagna mbola tokony hipetraka koa Davla, andeha aiza koa moa izy koa tsy ndeha hiboaka akagny e? Oa, karaha isan'andro za hitanao ake mandeha miboaka fogna mampahazo malety toy, mbola agnampitragna fagnontaniagna koa. Sady anahiko koa ny mantera moa zahy misy raha tiako agnontaniagna anao e. Zany edy le raha tsy tiako am fombanah igny zay Davla oe, tsary tsy mahita raha koragniny fogna koa fa mahita antegna andeha hiboaka. Ninao aminazy moa raha afaky niasa, efa aretigny mitaiza anah izy magnano anah io aka. Zah Iarson tsy tiako atà zany, avake raha azoko onogno tato ho ato zay anao i mandeha miboaboaka fô isan'andro, tsy vitan'ny maraindraigny mbola mandeha koa matsagna, avake harivariva afa lôsiko anao e, asa ino loatra raha atanao ambadimbadika akagny tsy jirenao aminahy. Ino koa moa madamo raha nataky hoe tsy nilako jery taminah hatrizay tagnatin'ny tragno toy ato fa matoa za mbola tsy nila jery taminah dikan'izany mbola tsisy raha atako aho zay. Humm za edy ary sao zankilinkily fanahy fa tsy kato samy marangitry. Esa tsisy ologno te halomogno ko ndraiky am fiainagna tô fa te harangitry aby jiaby e. Humm ataovy zany edy baka izy. Fa manankory ndraiky moa nao mitobily igny e, tompony igny aka kony zany efa mila vola e, mivolagna aminazy igny anah koa tsy hividy misy andefasan'izy antany hafa akagny. Ambilao agny, ambarao azy tsara bekiny madame fa izy koa fa tsy mahadigny za tapa-kevitra ny fividianagna azy, amezo olon-kafa zay hitany tokony hahazo azy agny fa za tsy mikonty. Ataoko l'occasion mbo tsy manjary matinazy igny andeha hagnateteran'ologno. Moa na tô ndriky mbô misy vavy eh, tokony aminazy akagny baka namivôlagna magnanjany fa tsy ankilanahy aky. Ody! Ody e! Raha ody aiza koa moa raha magnanjany agny e! Mandroso! Mo! Dimany! Ya, za fo izy tô ato papa be ô, salama malôha re. Tsary ndraiky narary le kely, avy akeo ino moa raha tokony mbola hivandravandra ao agnatin'ny tragnonay toy agny e, an? Ino? Mana aza ko mbô gaga e! Izy amin'io efa firy tangotry nahatavantegna niany akeo izy magnano mandeha mamangimangy eto. Zay ko nefa nihevitra anah hifanaty e! Oa mama be aza tazany fa sosoko nandehanako aminareo tokony e zay hangatabonjy hely aminareo e. Hein hangatabonjy? Raha hangatabonjy amin'ino? Fa izy koa hipodianana hipetraka aminay malôha le dima tonga defa foizo menomenona fa tsisy zany e! Mitovy amin'ny torimaso mihitsiky. Mipodiana anao amin'ny tany navianao agny fa zay tô tsy mandre. Aha, tsy agny ndraiky tany koragna fa mahakasiky fianaragna anah tô fogna. Zay hitanare boka fa mamitamita fianaragna amin'ny université io agny, ke amin'ny fotoagna zay boka fa manomboko sahiragna olo manampy zah amin'ny fianaragna io, mahazany tegna mila fagnampiagna avy aminare papa be oe, sahiragna aho. De mihevitra baka nazy kely edy ma fa mino raha koragninah zany zahay ziketsany, tafiriagna koa ma natao nanomboko nianatra amin'ny université ô. Zahay nge aza valombalogna fagnahy mba hoentina angalagna vola aminay fa zay hitanay fa tsy zaza madiniky e. Sady mantokony e! Humm. Oa! Are moa hifamatotra mikoragna anazy ke zany? Marigny izy zany e! Ary miankigny am fagnampiagna anare fa mahavitako fianaragna to. Zahay tô le kely ty tsy hagnampy anazy zany mintsy na marigny zany na tsy marigny. Ary izy koa tegna misy marigny edy raha zany ataovy tonga am-pôtitsôfigny amle nanosika anao am fianaragna zany hoe Izy koa fa tsy voatosy nenah de ajanono, mandehana mandeha magnano mpangala ranon'ologno na koa mandeha mitariky posy de miala zany mandehana mitsimpogno tavoahangy heran'ny lalagna jiaby toy de avidio. Tapitra e! Tsisy ankoatran'igny eky raha azo koragniny aminah. Sady ndao aminjay ena mandeha agny fa tsy hôfagna mindra fijaliagna aminay ato koa. Mandehana, ndao, ndao, ndao. Oa papa be, qu'est-ce que na anao razasikey, za amin'izy zany karaha lahinà? Eh eh, tsy magnino ô, andeha zaha. Heky igny edy raha tokony natana moa na igny te raha fa tsiky nagnaboahako makoamena anah koa. Ah, zaza mivandravandra. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Ah, Rahabeagny malôha anah le dima moa tafita soamantsara tamin'ny fianaragna natanao igny e. Ya e, misaotra betsaka amin'igny. Ary eto malôha za tegna magnome fisaoragna anah amin'ny fahatratrarako tanjogninahy tô ihany. Satria boka anah koa tsy te za tsy tonga amin'ny raha magnanto. Eny amin'igny ndraiky le dima tsisy tokony isaorana moa adidinah tamizigny. Ary antsika olombelogno tô tsisy managna ny ampy moa sambatra fô zay mifagnampy. Ia, tegna marigny ndraiky zany e! Fa toetra mba hiavy mendriky ho deraigny mintsy toetra anah ty Emeline e! Satria boka zah amin'io olo tsy havanah tsy na nagneky ny sitrapo fô anah nanosiky fianaragna anah. Azoko mitovy toetrinah aby olo jiaby ambony tany tô! Mandroso zalah Madagascar e! Ia e ody baka zany, ke ino moa ze raha atanao ao fahavitana fianaragna anah io? Ah za ndraiky malôha raha nananako fotoagna nianarako fô raha atako e. Dikan'izany baka dokotera tsara? Ya, dokotera. Ary tsy maintsy atako hevitry fa hananganako hopitaly geda amin'ny tanagnantsika tô. Amizay boka tsy mijaly akory mpiara-belogno amintsika sagnatria-n'izany izy koa misy marary. Aa ehe, tsara edy baka anazy koa fa nanagna eritreritry mahay mitsinjo fiarahamonigny magnanjany. Ary mbô fa nivolagnina amin'ny ery rahalahin'i papanà moa fagnambaragna fa vitan'ny fianaragna anà amin'ny andro niany tô. Ia, fa nambarako zare ndraiky moa, raha tsy nao andre na zah tsy nitandrignesan-dre mintsy. Humm! Efa afaka minaboka ny adidy amizany fa havanà re ndraiky le dima mbô sarotry hiôva amin'ny haratsiam-pagnahy e! Aiza zalahy te efa hamita fianaragna e mbô nila vonjy amin-jare tsy nahazo. Ary ambarako anà kone izy kô tsy nalafiko edy ravoka volamena anah miaraka am vangovango ave kavigny igny anà tsara tafaboaka anagnany fa zah ndraiky baka nitsinjo ny hoavinà ke tsy nampagnino zah nandafo izy regny. Kaiky Mozy zah nazahoagna vola aby taminà regny. Ia zah nefa zigny kiniako tsy nambaranà satria aboka aiky be zany kô nambarako anà lasa tsy nampilamigny saigninà koa e! Ke naleko feky izy nitazomiko zah ze raiky fa zah ze zany efa magnambara azy aminà. Tegna tsy nampoiziko malôha raha vitana taminah e. Ah zalahy nalkana vidinah fa kira valera taminah mbô nisiagna fianaragna anah. Tegna anteraka malôha ray aman-dreny nanteraka anah io e. Zah ndraiky malôha eto Emilina tegna mampagnantegna anao e. Fa izy koa tafiasa soamantsara edy zah, matokisa fa lombolombony raha natana aminah regny avaliky aminah. Aô hitantsika e basy ny amizany e. Ke zany e tany koragna madame ke mivognasa tsara beky ny anao ato ho ato fa tsy maintsy hianjogna agnabon'ny tôbily V8 zany eke tsika tô e! Humm anao eto ko ny ravoravo amin'izy zany rehefa tsy za hiarison e! Odry! Ramatoa kely ty moa raha nijoro agny am ranon'ino zalah? Ana marigny izy ke zany hoe tsika azo V8 ke tsy ravoravo? Tsy ravoravo za satria ana nividy izany tagny tsy nijery taminah azonao onogno? Asa ino loatra Yerson fiheverana zah agnatin'ny tragno toy akatoko enah magnano raha magnanjany tsy mijery aminaha agny ary efa azoko onogno andavanandro regny enah magnano miboaboaka isan'andro maraindraigny tsy hariva regny nefa izy efa miketriketriky ndraiky V8 enazy zany. Fa na ino malôha Yerson tegna misy andro anao io eh! Ezaka zalah vola mandeha misy firy milliard agny namezagna olo tsy ary hitantegna maso ary izy amin'igny mbola kabariny kifesifesbook igny koa anah moa tsy ary ndraiky naharegny olo voafitika tam'zy Mahana nitelatelaka nandefa vola marobe magnanjany akagny. Za rô davla ialanao e! Oa zavavy anakony zalah mahita raha volagniny fô agnatin'ny tragno toy ato e! Na mety raha atantegna na tsy mety tsy ndraiky mba mahazo fankasitrahagna avy aminah fa toujours kianinah fogna raha atako toy agny. Ya kianiko fogna satria anah fo fandinihigna loatra fa gnahy kony iarseho fa mitovy nononare lalah zany e! Misy fogna fa matify. Matimatify nanino eky mba itsy kely fomba fiteny tafla fa za hitanay tsy zaza madinika hoe ambanimbanina otran'zany. Ehe zany edy baka atako azy izy koa olo tsisy hazon-damosigny ary sakavy ambarako ana tsara beky ny garçon izy koa tsy havy akeo edy V8 na zany eo ana sy ny tragnonà fa za handeha. Ary ataovy agnatin'ny saigninà koa vaiavy tô fa izy koa avy ake marigny le V8 nividiako zany, miomàna anà fa na hikasiko tôbily anà tsy kehiketanà ary anà tsy mila mitikitikin'izany koa ambla ho eo anao. Sady zah kony ndraiky tsy marary nitihitikin'izy zany eh fa netahorako fôgna karaha ho tapaka lalan-drà fogna anao amin'izy zany ndry. Odoy e, ozy izy anao, hum sady ialako lasiteky ny baka aminao eto za hindy hiboaka agny koa. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraky. Nahakamokamo zaho edy raha natana jiro kapoaka ato Morela hoe asa ino loatra raha natana zio ta mahatonga za mandritry zio tsy ety mirisitry tsy ndraiky nidignana rano tagnatin'ny zio te Morela. Zah tô mô Fredo la lefaka ke ampiditry rano agnatin'ny zy. Ary ino fogna raha tsy mety mampirisitry azy tô e ino biriky zala karaha ankipy vatony fogna. Eh tsy haiko eh mety mifangaro rano donc pétrole nividiana i ta. Aiza ki pétrole mifangaro rano ki. Mety naratinà jiro tô ta naratinà. Oa rô atao zala fa tsisy jiro mpiasa igny mbola tsy kobabigny ko le hanagnana ke. Tianazy ki mahita antsika meziko tô. Zegny havoko baka mahalegny zany he mijaly ko niany zalah am fandriagna e ato mira mitete magnano tô. Ma zay kolo lalah tsy maty ambavany e mikapokapoky fô ana io kony fredo la mandry edy tsy erignesam-peo e. Koragna anah ty igny moa tsy marigny, tragno to mitete karaha mbo fa hainah zalah raha zany e. Ia! Sady efa haiko kony zany e, aza tara mampiomognomogno aby. Eh za baka tsy mintsy monomonogno fo satria tsy tiako raha magnanto ary mizaha tragno zala karaha olo nibadagna maso tsy mba fahena tragno mitete. Wa Fredola ô, tsy zaho moa nivolagna taminà tamin'ny voalohany, atsika miaraka mizaha tragno e, tsy anà fiteny nivolagna hoe zavanao agny fogna e, ze mety aminà mety aminà, de tô amizay le hitako sady môramôra koa ary zah tsy naheso tô mitete. Ma zany mandrapahahitana le tianao agny eh iafiafo agny pto babanay. Noho ny tsy fanagnana baka tsy maintsy iafiagna fo ndraiky izy tô fa izy ndraiky zalahy tsy mety aminahy eh. Courage feky babanay fombam-piainagna izy tô. Humm ankily fafagny baka za ary ino ndraiky moa tambagnana tsy malaka kapila ndraiky sohoa tam tany miteteky tsy regninà rano fa mijoroko zany aty niany zalahy hitovy am matsaboriko eh. Am fomba akory mbo gnapitraha kapila amizagny niany amintsika mahizigny be tô e. Ha! Mafagnigny zah zalah raha magnano tô eh! Oa rony! Efa ndraha tsikiko n'olo tegna vanjale am tanagna tô e. Môramôra na babantsôha makatra tension ke fa ana niany toragna e! Zah mahatsiaro zany Fredola, aiza mô zany karaha lahinah igny amizike io ô! Hum za ko nefa tsy mahay fatifatin'ny raha magnan'igny e! Ary vaky, raha mahakasika azy nefa tsisy raha iasako loha, jalenah fa tsy ho vita fogna raha mampiasa loha za ski, ndraiky ampidianiko tanenah ndraiky tragnonah, tsy foky izy igny za magnambara anah tsy foky. Saigninah moa mbala tsy voamboatra mikasika izy igny eh, natao rô hifoatiboanay re kô mbala igny fô raha agnatin'ny saigninah io ah. Ya, tsy minaboka place de zany anaovanao azy fa igny koa tanà tsy maintsy mbô niasa lôha fogna. Mama, mizaha kony rô tsy de tia miady raha magnandregny eh, sady raha magnany Fredola tsy manjary iadivgna fa mampognosavy. Ambilao agny zany tsy mampognosavy za, za amy tanenà ary vaky zay tô olo samy nirasagna ninazy avake mbala misy fandravandravagny sasany koa za tsy tia raha magnanio mbarako anao. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Nanankory moa fahasalamagna anaty ao ka baban'i VUT mbola tsisy fivoagnany fogna. Ah, nareo zalahy tegna mahavita mankalefako ologno eh. Antegna fa marary ambony fandriagna aketo mipetrapoagna mbola zany koa raha koragninare. Zy moa tsy eretigny nilaigny i Arson ô! Afa nivôlagna anao edy zah tamy Zizé oe, i Zizé olo nandifasana vôla tsara ndraiky hazo antso efa mandeha vôlagna araiky. Are kony hoanah mahay miegny e! Huhh zay koa ndraiky ho anadavla tegna voana fa marigny malôha tamindray midoraka toy e! Tsy nampoiziko hagnan'igny mintsy raha nahazo zaha toy. Ah zalahy e! Misy ologno koa hoana tsy manjary ambonin'ny tany toy nefa zalahy nandeha koragnanay zay hoe mbola saikin'le tsy manjary igny fogna namidika za. Le volako aloha tegna mampalahelo za davolao e! Ah zalahy. Eo anà magnano malmalahelo ake nefa ndraiky anà nandefa izy tagny tsery ndraiky nisy raha nagnanjany aby. Aoka re reniny a, za zalahy tsy haiko moa. Efa voa mafy anie za io e. Ya, fa haiko ko nene voa mafy e, ezaka e vola mandeha misy firy milliard namezan'olo bôtsy fô niafara amin'ny aretigny eky baka hum misaora marary e. Arena ambalidiany ske iarso misakafo mizahava olo hikarakara anah moa zah hitipaky e. Ah, madame ô, mba aza atao an'izany moa fiainagna azafady e. Antsika zalahy rasta niaraka ihany de sola amizay zany hifagnary. Ah, lafokadiana madame mbo aza magnano raha magnanjany zalahy nao ô. Nihinahy koa ny argent adalagna e, adalagna. En plus n'izany, za i argent tsy hahavita hitrefle aminao agnatin'ny tragno ka tô amin'ny aretigninah io, olo fa tsy misy raha vita i, malemy be mpandriagna ake hono. Azafady aminah fa raha vehivavy tsy mitriky raha magnanjany e, anjaram-panagnako feky eme za de avy aminjay tsika mifampitsodrano. Tsy vahaolagna mama fisarahagna zany e, za kony zalah mbola marary e, lazaiko ny madame commandant tsisy mpikarakara zaho, tianah zany zazike maty antragno foagna akato. Ma za kony tsy miasa loha anzany e, raha fagnahinah fogna nahavoa ho anao i, raha eke aminah fogna karakaray malakilaky anjaran'ny fanagnanah misy handianako. Tena ho amin'ny sikezany moa madame raha fa tegna décision ferme zalah, tsisy raha tokony mba hoe azo ifampiraharahagna hely. Hum hum, izy koa fampiraharahagna zany edy argent tegna ialagna tsigny aminah fa tsy ho hisy zany e, tegna tsy ho hisy. Ao aloha ka na tegna tapa-kevitra hoe handeha ndraiky madamo mba nidinidiniho fogna fa za tô zay tsary ndraiky nagnano ratsy anah zany e, rangony arahantsika jusqu'à niany tô. Ya, marigny kony ndraiky anah tsy ry nagnano raha ratsy zah fa izy koa fahataniragna anah zay ke tô zalahy Iarison tsy ndeha hindoto passeport miaraka aminah o, anah ske kony nitovy agnatin'ny saigninahy fa tsy mipody hotry anah taloha ka teo igny e. Atako angambany fa hena tsara be kin'ologno tapaka lalan-drazana. Ana io kony hoana misaora Zagnahary fa mbola tsy naty e. Fa izy koa fahatanjahagna edy igny afa veloma e. Zay fa ambelako malôha anao e fa efa izy nivolaniko taminà teo igny. Karakaray zay farany malaky anjaran'ny entigna anah agnatin'ny tragno toy akato misy handianako. Humm ataovy malakilaky oa ze tanà feky malao davolata fa zah toa tsy hikarakara zany naretigna to fogna ze fa tsy haiko hoe hanakory efa ragnany ke mbola zany koa raha koragnina ary va avy amze oa na misy tsy manjary am fotoagna antegna mbola matanjaka ndraiky misy vola fogna oa na zare milaza te ho antegna fa am lerany antegna fa setry ndraiky sahiragna zareo amizay mody tsy te halala be ke Ehe, lazaiko mafy mihitsy malou anah Davolahy izy koa raha ohatra hoe mbola mahazo anjaram-panagnana aminakahy akato e. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Ino fô moa Fredo la mampitaborotso anah hive fara io aho, anah mbô malakilaky. Anah rô komiky mihazaha agny e, hitako fô lalagna mandeha agny niany. Nanino heverina mampazoto zah moa handeha atoy? Anah Fredo la mbô zah magnano raha tsy ampagnahy be magnany rahalahinah fa marary be zegny atanah raha magnanjany. Ehe raha tany baka rô tsy tiako e, izy te tsy narary igny tsary ndraiky nagnano nahay ologno, afolagn'izy marary efa magnano mirapirapy mandeha magnantso za, tsy tiako baka raha magnanjany, ary avake tsy edignako tsy edignako raha natany zaho igny. Ya, marigny ko raha natany atsika igny tsy mety e, fa zigny rahalahinà nalefaka zany, ary izy koa namono reninare anà tsy niboaka te, donc na de nafy raha natany anà, zigny rahalahinà fogna e, tsisy fagnariagna. Humm hanaro matsintsiny ekeo e sady tsika hiboka fa tonga. Asa aiza aiza amin'ireto salawit zany salawit baka raha novolagninjare tamintsika igny andraso edy humm izy tô ihany nda baka namitry aloha zah magnaraka anava afara. Hein! Fa nafagnigny za ndraiky raha niragnina tô Fredola oe antegna zalahy karaha zaza madiniky regny aminà. Wah, are mora fanavy. Ya, fanavy zay tô e, salama malôha. Salama e, kabarinareo avy agny? Hehe, zahay tô ndraiky tsy de misy kabary fa naregny antso ô, navy. Karaha ô narary mafy baka zegny ragnao ato de zany navianay. Hum, tegna voa mafy marigny kony ndraiky havanare toy akato e. Afa ela narary an'izy io ary efa ela koa nidiranay tagnatin'ny hopitaly tato. Mbô fa niezaka ndraiky za tao tato nagnano faraka zay vitako amin'ny fikarakaragna azy moa hita zany le aretigny anazy mahay grave fô. Ratsiratsin-draha le raha tsy ambaranare sao de fogna izy efa maty am-pelatagnako aketo za avy aminjay ata nare namono azy. Izy io e havanare. Atsika io ndraiky tegna mbola agnatin'ny fitsaboagna fa Zagnahary mandahatra raha jiaby. Ia, misaotra betsaka anao malôha ny amin'igny e, fa za ndraiky magnontany, ino loatra moa ry tigny le zalahy ka? Anao edy mbô môramôra Fredola o, à l'hôpital ko ne tsika io e. Ya, amaliako fagnotiniagnana teo igny malôha, aretignin'azy tegna tsy hay fagnazavagna fa nanomboahany aretigny zio izy tapaka lalan-drà. Zay mba fa nakoasy fomba karaha nahazo azy zany, ke ino moa raha nahatapaka lalan-drànazy tao? Humm fagnahanazy fô ndraiky kôny navoa ho azy io e! Taitaitry ny te hahazo tôbila V8 zany havanare de nantraontraoka nandefa vôla amin'olo tsy hita maso. Kinanjo aminjay bka diso fanantenagna havanare izy kôfa lôsogny tamin'ôlogno hiboka vôla io tsy ary hazo antso le olo namaizagna azy ziska zeo i. Izy pokony igny igny niakatra tension izy e tapaka lalan-drà oui. Ma tegna fanakonibagna ho anà Sabedy e, ary fandanjan'ny mamiko rondokitry. Zay hitanare i tegna lany fagnahy eh, vola jiaby efa lany, ny antragno koa tsisy mikajy, akôry eky tantsika tô. Anà vaiavy tô tsy mavandy edy moa, ke natao aiza zany fanagna jiaby nifangohonare regny e? Afa izy baka nivolagniko taminare teo igny, taninare jiaby efa presque navidy aboza, ary aretignazy tô raha tegna fa nihiditra marigny. Tanafagna za zey hoe afa nandeha nangala vola tamin'ologno nividy tokotaninareo miaraka amin'ny tragno e, satria apaka volagnin'ny dokotera zany zahay tsy maintsy mandeha miakatra Majunga ao agny mitsabo azy. Fa zy zany tegna tsy vita aketo. Mama, maty aho tokotany nandriky trano ko. Marina lafo narefo izy igny zala. Ary molo tegna tsy nanjary, tsy nanjary, tsy nanjary. Ah zalahy! Amy laboka kindraiky fogna zoky lahy to milao agny izy maty zany misimisy varany. Avy taminay fogna baka naviana raha jiaby izy keto. Kiboko pesa aho. Alô na mandeha miboaka am Fredo la fa anao niany hampiditra amin'ny aignao e, hamono olo be keto e. Nahavantagna azy koa ndraiky radaka ninantsagno zareo aminazy teo e, zare samby zare fogna hifamono. Alô tsika andeha hiboaka Fredo la oza zezagny alô nda heky alô. Ia, handeha za, fa zokilahy ko maty ragna, ma iza magnantsignatsy za, alivigna zay rekeka agny ny fatiny, fa izy koa fa tsy voalevigna, tititiho agny vekindry so bazary mitrokotroko agny. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Haa nahay nagnadary fogna reto nitazomako ambanivohitra agnariky ny tatrikazoko tô ndreo. Tô zalahy tsy maintsy andraisa fepetra farany zay malaky koa tsy zany mitombo zalahy olo maty eh! Ary zeto tsy andrasagna fotoagna lava eky fa amin'ny herinandro ambony alefako ambanivohitra ny mpiasan'ny fahasalamagna aminah re. Zareo aminjay raha mitondra lay misy ody moka miaraka amin'ny fanafody. Azafady e, izy koa nangelingeligny anah tô amo mbola magnano raha. Ehe, za tô tsy de magnano raha loatra nankory moa. Aô, afa vita baka sakafo io aka. Ia, zany e, fa alôha ka tsika hihinagna na imantera hely fa misy raha koragniko aminà. Hum, raha mbô koragna ino eky zany niany. Koragnitsika roa mianadahy agnatin'ny tragno tô ato fogna. Ziboka sôragna Zagnahary sy ny razagna fa tafita soamatsara antsika zio. Satria mô tsy hoe zampoera fa izy koa misy olo mpanambola de amy tanagna tô atsika fa tafiditry agnatiny. Ke raha tiako koragnina aminjany Emeline, nagnino atsika raha ôhatra mangala mpiasa hiasa agnatin'ny tragnotsika toy ato? Manako zany baka ho anao aminjay boka anah mbô tsy setry magnano raha eky. Moi, izy koa fangalagna mpiasa zany le dima, tsy hoe za manohitry raha koragninao edy e, fa tsy de tiako loatra e, satria boka antsika tô ty mbô niaigny tamy jaly talôha tagny, izy koa fagnanaovagna tambagna zany la mbô tsy de ilagna mpagnampy loatra eky e, ary za tô ana fa zatra magnano asa i, za koa tsy magnano raha hely tsy azokazoko edy haigny anaha. Humm, za boka mbô mitovy amin'olo manandraha aby regny e, zare misy mpagnampy de ntsika amizay mbô tokony misy mpagnampy koa. Ziboka le dimaholo jiaby samby am fiandohany fiaignana anazy eb fa tsy katô tsy ampitovy regny fa izy koa na te angala mpagnampy zany alefa eky gardien alaigna e mbô misimisy varany mirotsaka am tsy fandriampahalemagna tô. Aô izy koa zany tana mety tsy magnino hitady gardien tsika fa avadikintsika hely koragna Emeline e. Humm alifaso koragnana fa hanintsika toa ny any ndraiky hanintsy e. Hitanao edy e, tafiditra agnatin'ny lopitaly anahakabok'ery ralahin'ny papako igny. Ouii, tafiditra akao eky e, ino moa raha dianjare akao ô, sa nampidirina miasa aka. Ehe, tsy agny baka tany koragna, tsy haiko raha nahazo papabe io tagny, nibatibataigna e niditra amin'ny lopitaly anahy io a. Haiko ny aretigna e. Hum eh grave eky raha magnanjany eh, mbô ino edy mô raha natanazy eh zany eh magnoloagna ny raha zany. Ehe, mpiasan'ny fahasalamagna namako rehefa nasaiko nikarakara izy ta, na za aby tsy hain-dre. Amy rariny bôka le dimana tsy ho hain-dre satria tsy nagnanina ahaizan-dre anah ela jiaby zay. Humm tsy haiko eke fa zany vaovao misy ampiasagna anay ao agny. Ary mamabeko vadiny ao afo karaha taom-pamafy eh amin'ny ahiazagna nasaiko nisoiky hely. Mampalahelo eky zare zany eh, raha eky aminao edy le dimanazy amy raviravy tagnana amizany eh mbô mandraisa andraikitra he beboka zany todiny raha natanjare fona voa zare zezany zany fogna kony mahatonga zake mivolagna amina isanandro regny le dime Mbô za magnano raha ratsy ôlogno ambonin'ny tany fa tsy mety. Ekeko fa sarotro magnano tsara ôlo am fotoagna zeke io satria baka matetiky ôlo anaovana tsara i vitsy am'izy regny fô mamaly soa anà fa za ndraiky tsy eta mahakivy magnano tsara ôlogno zany fa agny amin'ny andro tsy ampoizinao agny misy ôlo hamaly izy aminà i. Zany raha tegna tsy foiziko anah malôha ranabavy Emeline, izy koa resaka fagnanaragna, Tegna misy e! Ah zay topoka le dimatezan'antitra e! Na tsy loso lavitra aby tam fianaragna igny fa izy ko fagnahy edy mbô nagnagna hely. Tegna marigny malôha zany e! De alô aminjay tsika andeha hihinagna e! papa laha nareo misaraky. Etrik'izay maloha madamo hanigny laniko e, tegna mihidy mihitsy vavony anahy zany ry. Aô ia ô ambela izy tô. Humm aza homagna fogna anah misy fifandraisana malakilaky agny. Za moa heverina misy raha kolitiako anah na kofa maty agny fanagnana jiaby efa nisoratana taminahy ino ko resako loha aminah. Tsode anah matoky na regny zany volagna hoe izy ko soratanao aminah fanagnana za tsy hodiky anah hagnantegna igny edy moa ialay. Za hitanay baka somary saovasova hely amin'ny tany bodohantsika toy. Eh, atsika tô moa raha aiza loatra a? Hum, zany moa izy zegny tinianao i, atsika i avy tamin'ny hopitaly, nifindra tamin'ny hopitaly koa. Nini, dikan'izany baka ho anao niala avy tamin'ny mangorohoro eh, miditra amin'ny mangitakitika koa daoko eh? Hum, zany eky le tsy haiko aminazy eh, na mangitakitika na mangorohoro fa ny raha haiko fogna atsika io amin'ny hopitaly. Ary nagnino ndraiky moa tamin'ny hopitaly nandehanantsika voalohany igny an? Ana naboakanjareo avy tagny e de nalefa tô Majunga tô. Moa nalefa Majunga mihitsy olo avy tany Suisse zany convoquer-ny à Majunga madame. Zany koa zalahy nareo tsy tia laza ny marigny fogna fa za tô doko efa tsy avotro e. Olo baka tsy maintsy miala negniny fogna amy raha ata zany fa izy koa efa tsy anjaranah tsy avotro zany e, Zagnahary mandahatra raha jiaby. Hama. Mpivady nasigezany davla magnano toe-tsaigny magnano zany na ko zalahy tegna tsy mifidy vava boaka amin'ologno marary e. Oa Zagnahary eke nagnano toa zany niafaragnako igny zalahy. Atavy mafimafy e beka dokotera re miredareda aby maharegny anah migalahoko agnaty chambre akato. Oay ah! Oa, Nathan le tsy manjary maty tô zalahy e lefaka matinty lava be tô. Raha ino matabataba aminareo akaty zany e? Oa, dokotera, eh io antilahy io tsy haiza i asa retour d'âge asa nagnekitry donc aretigny io aka agnotinia hely edy izy tsy hay na ho ino raha mampiafatrafatra izy eke, tanà fogna izy egigny boeke. Nankory ma natao iagny baba, ino ma raha tsy tonga anah marary aminah io ah. Le foko mihitsy anie dokotera izy marary anah io e! Madame nakah tô tsy miraharaha mihitsy amin'ny aretiko ty. Hitanà raha tany zany retour d'âge raha mahazo azy io za hitanà fogna ze ze olo ma ze nga teny merina ndreky raha tany eky. Bon, zahi tsy de lava koragna loatra moa, misy fagnotaniagna fô tiako apetraka aminare. Raha mba ino eky zany? Mbô hainare ndraiky malôha hopitaly nandehananare tô? Hum le hagnarany ndraiky tegna tsy hainay fa le hainay ao aminazy fogna hopitaly izy tô. Nankôry moa? Ay, tsotra fô raha ambarako anare, hopitaly tô hopitaly anah, zah nagnamboatra izy tô. Ary mpiasa hitanare jiaby mivezivezy akato re, mpiasa anah aby izy regny. Tsy ino raha tiako volagny agnatin'izany fa zaho e le Dima zany karaha lahin'i Arson vadina marary io agny. Humm oui. Mijaly zahay maman papa laha nareo misaraky. Ao, igny baka tianao amzy Fredo la voaroaky aketsika amy tragno tô asa aiza koa tany tiana hivandrivandrantsika tô. Ary ziboka avy aminah fona tonga raha jiaby zeto kne giahigny zalah bilamaiky aveke amnjay magnano miady aminolo ake paka antopo tragno iadivagna aby izeo voatôra antopo tragno ake tsika. Za ro madame ialanao e! Raha tany tompotragno baka mbô tsy rariny e! Zalah antegna tara mody huit heures hily afa galany edy lakoro! Zany baka tsy mety aminaha! Antegna amin'io zalah tsara olo mandehandeha foagna fa olo mandeha mitady vôla! Raha tanabaka Fredo Lambofatsizy ake andeha hitady vôla fialana tragno nefa ndraiky mandany fotoagna amin'ny figiahagna bilamaiky ekagnena ary hôlogno tsy ambignena gadra lakoroana azy tany amizay efa tsy mandry to. Na dia zany madame tompotragno fitia sarotindraha loatra fogna ary za tolahaliny tsy lazaigny olo tara be nevera regny za fa omby teo tsy zahako nipamika lakoro efa nigadra ary za madame tsy te ho andrentany nagnonkohogno za tsisy olo niboaka hum pa nipitehiky tagny varavaragna lakoro helenazy. Ehe mbala magnanaova be vava fô bka na zahavo hentika antsika jiaby ze tô ambelany lakoro tô ndraiky tô bka mbô hipetraka amorondalagna fô hanjary hotry katramiho igny. Satria na tragno tsisy ke. Ary zaho mandinindiniky fiainagna tsika tô na fiainagna zokinah igny karaha olo voahifigny le dima igny fogna re tô. Eh zalah marary ny marary, voatôra ny voatôra, humm are zalah mitongava saigny fa raha magnantô tsy fanino raha, ary raha natanare le dima igny mahazo antsika zei. Ary mety karaha marigny ho anareko zany madamo. Tsy karaha marigny eky moa afa tegna marigny io kony Zagnahary tsy miandra fa mondrika e! Ary raha ratsy atantegna ologno i tsy maintsy mivaly fô ary amin'ny andro tsy ampoizigny izy mivaly amintegna. Fiainagnantsika olombelogno ambonin'ny tany tokony mitovy amin'ny kodiaran-tsarety e mivadibadiky fôgna. Fiainagna le dima igny amizay asa manankôry koa nihintsika tô ehe tsisy raha manjary e! Anakezy ny niany baka morela tsy mety tapitry kapokapokonazany ary fiainagna le dima zany aminjay zay haiky be mbô tsisy raha manjary koa sady le zalahiny tsy mitanagna tolazitiny tsary hita igny no tsy efa naty. Aiza koa naty eky, igny koa naty tsy efa regninare. Humm tsy haiko rony e, fa raha hiasan'ny lohanazy kito fogna hoe aiza koa tany batibatako entigna anaha reto ary andro zany ndre raha fa manomboko mahme magnanto. Ehe, tsy haiko ny tany agnanaovagna stone ihany e, ary magnino moa anah Fredo la tsy mboa mandeha mikoragna amin'olo amy tragno rô hogno tsô mbô zare koa mbô azo angaviagna ampitraragna hentigna antsika reto. Aiza koa madama, olo aminjay hehe, karaha fa azoko eritreritry de raha koragnin-jareo aminah e, he tragnonay mahita e tsy omby entigna anare. Nanao amin'ny mbola tsa ndraiky nandeha tarô ke fa zany raha volagninah. Olo jiaby doko ampitoviana ao am jerinah ratsy be io aby. Ehe Morela zany edy zala raha matetiky mampiady antsika igny zay hoe anah ko zala tsy mahay mikoragna aminah izy ko tsy hain'ity zany fa raha ambarako anah madamo entigny ry tsy hita amy tragnon'olo zany atsika toa niany koa fa tsy mita tragno pidôhagna aleo avidy fogna izy ry mbô azahoagna vôla malakilaky. Magnino? Avidy? Anah mora lefaka, heverina manjary mô mivaro-panagnana zany? He kony zany tsy manjary e! Fa tapaparina fikomboazana, nentagnina fogna maharomba mihiky. Mahazany madamo tsika kofa tsy mita kle, tsy mintsy etalavanty fogna izy toa niany e, afsangavy miomana na tsy mintsy hidaladala. Mamam, azo hazona am raha magnanjany, sady eto tsisy hentigna avidy zany na ino raha koragnina na ino. Ino kofa zany raha koragnina Ary ndana mititiaka jiaby regny mizaha tragno midôgna izy reto fa za fa tsy nahavita. Mijaly zahay maman papa la nareo misaraka. Zany eto nikoragna zany kolahy ke mafy zalahy jalinay toy ato e! Izy baka tragno hitanareo ta parc tarô igny sasase hely igny fogna ary presque entignanay eto efa navidy aby nivangagna raha hoanigny satria baka tegna nafy jaly tao e! Ary eto za tegna resy lahatra zany kolahy fa avy tam raha natanay ho anao aby natonga raha jiaby nantriky aminay ski e zalahy zokinay igny nagnanigny natany Naty koa. Kito za le dima tegna maly mamerigny fifonana nataoko taminaty igny. Diso za, tegna diso eh, fa tsapoko tegna tsy nety raha natako anah regny. Ya, eh eh, tsara zany eh, anao kofa nahatsapa tegna fa diso zany. Ary zegny hanitra ho anao amin'ny avy afara. Ya, ialagna tsigny malôha za izy koa raha ôhatra handray fitenenagna aketo satria karaha sarotro be bôka antegna olo akebo hoe tsy hivôlagna. Ary antegna moa zany mbo agnisan'ny nagnano tsy nety koa taminah i le diman eto zah tegna mifona aminao eh mifona tegna mifona kony izy mifona zany eh natako edy izy regny fa kanefa tsy nety tsy nandiniky tamin'ny avy afara zahay tamizigny fa raha nagnanognano fô ke mbo iangaviako aminare miangavy zah zarainare fô lafaka andià tsy ambavan'ny ratsy mô tsy haiko tany himboako. Anah ndraiky mama be amin'igny aza miasa loha fa zahay tô tsy agnarena na de tsy zaza nitambaragna aby anare fa mbô fa hitako fikarakarana tana tam papa beky igny. Moi, tegna misaotra betsaka anao eh. Za ndraiky zany ko lahy tsy hagnano koragna am tsambokogno moa azovina moa vaiavy toy e ravinanto moa. Papa kely koa io tsy ravinantonare zany e fa olo niantra za tamzany toroavanareo igny ary nanosika za tam fianaragna jusque za hitanareo tafita zokio i. Ia tena marigny raha volagniny Ledima zany e! Zah nikarakara azy ndraiky nikolokolo azy. Ary eto zah mbô mandefa hafatra aminare mô tsy mety e magnary havagna i. Indrindra mô amin'ny andro sarotro, tegna tsy fatao e! Satria boka tsy hay oabe amin'ny afaragny na ôlo nahilikilikentegna igny agnavotro. Humm tegna tsisy raha azo fa marigny raha koragninazy igny fa marigny aby jiaby. Nahilikilikinay ody le dima izay hoe tsisy olo nagnano tia ho azy nagnilikiliky azy aby zahay fianakaviagna raiky jiaby avy izy ke mbala izy fô nagnavotro antegna amin'ny farany. Ary eto za mivôlagna amin'olo jiaby aza magnaraka ranon-tsabone igny zalahy e fa tegna tsy mety. Voa mafy zahay io ary zy tody natanay fô nahazo zahay.